Tena leo aragatia. Nena, hitatro ny tsomby aza. Ity vaolana tena ilaitsika ity. Inona indray ny andrasana? Ny hoaviko manolotra anao ny vaovao. Talata fito ny volana Desambra taona 2024 akafan'ny atranoray tompolasy tompoko vavy no insidena tokantranonao amin'izao talata alina izao amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao atolotra antsika ary ny arahaba ary asaina mpanazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Etsika manomboka ny fotoana amin'ny hariva ity dia ny lafin'ny fampianarana avy hatrany. Manoloana ny fiakaran'ny trangana Covid-19 dia fa mipetraka ny paikady ahafahana miatrika izany ho ny direnina analanjorofo eo ny lamina eo anivon'ny sekoly fa eo ihany koa ny famerenana ny fampanajana ireo fepetra sy sakana ara-pahasalamana rehetra. Mitatitra ny vaovao ny namana Jemimara Daniel sy Mamra Samuel izay any amin'ny faritra analanjorofo iny amin'izao fotoana izao. Kana ny fepetra isoroana amin'ny fiparitahan'ny Covid-19 efa manana ny paikady mipetraka avy any amin'ny ministera folobe na rafitra anatin'ny sekoly tsirairay miakatra ty anivon'ny Zapy misy no anivon'ny Sisikoa ary miantraika ty amin'ny direnina. Raha ny fiomanana araka ny resako teo iny dia manana fitaovana ny anivon'ny sekoly na ataontsika hoe mbola tsy mahampy tanteraka aza zay zavatra zay fa fanadiovana anazy leo amin'ny fampiarana ny fepetra ara-pahasalamana dia efa nazo toromarika avy tany amin'ny ministera fobe ny amelomana indray amerenana ny fandraisana an'ireny geste barrière reny anatin'ny sekoly. Ny rantsamangaika zany no tompona andraikitra amin'ny fampitam-baovao raha tsoroko amin'ny teny tsotsotra dia raha misy tranga anankiray anatin'ny sekoly dia anjaran'ny tale-tsekoly no mampafantatra ny eo anivon'ny Sisikoa ahafahana mandray fepetra mivantana raha atsahatra ny fianarana ao anatin'le salle de classe misy anio. Mihoatra ny telo ny mpianatra ahitana trangana retina anatin'le sekoly anankiray dia anjaran'ny tompony andraikitra eo anivon'ny Sisikoa no mandray ny fepetra mampitsahatra ny fianarana ao anatin'ny sekoly. Ohatra vitsivitsy fotsiny zay amin'le fepetra napetraky ny ministera izay mba iarovana ny mpianatra sy itsinjovana ny fahasalamana amin'ny ady amin'izay Covid zay. Amin'izao hoe zany nareo raha mampiatra ny fepetra ara-pahasalamana dia distanciation sociale zao efa mizara ny ankizy anaty kilasy ve zany manao? Ny any anatin'ny sekoly amin'izao iaraha mahafantatra ny toe-java-misy. Raha ny iray isaky ny W aloha mbola tsy mipetraka ny anatin'ny sekoly satria ny isan'ny mpianatra maro ny toe-java-misy ny W somary tsy ampy na ny salle de classe fampizarana fa kosa ny fitsinjarana ny fivoahan'ireo anatin'ny récréation sy ny elanelana zany hoe roa isaky ny W hitatsika ny anaty sekoly any. Zay zany no nampiarina any dia ohatran'izay koa ny fanasana tanana miaraka amin'ny savony efa mahadia tsara amin'ny anatin'ny nivon'ny sekoly. Mbola hijanona eo amin'izay lafin'ny fampianarana izay hatrantsika nivoaka ny lisitrireo mpianatra vaovao no raisina ho mpiasam-panjakana miisa 570 izay nandray anjara tamin'ny fifaninanana antoditsaina ny volana septambra teo. Mpianatra eny anivon'ireo kolejy sy lycée-mpanjakana izy ireo ny andindininy avy hatrany miaraka amin'ny namana Volasoa Velson.
mpampianatra amin'ny sekoly-mpanjakana sy lycée-mpanjakana misy 5 sy 10 no raisina ho mpiasa-mpanjakana tao rin'ny fifananana izay nitontosaina ny 17 sy 18 septambra lasa teo. Efa nivoaka ny listr'ireo afaka tamin'ny fifaninanana. Notazomina ho 10 amin'ny 20 ny salanisa ambany indrindra ho an'ireo izay noraisina. Atanjona ny ampiakarana ny kalitaon'ny fampianarana araka ny nambarany avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Avy amin'izany no namoahana ny listr'ireo afaka araka ny fahaizana sy ny isa voatondro isaky ny taranja. Ho an'ny taranja EPS sy ny kolontsaina dia tsy ampy ireo mpifaninana ary ho an'ny anglisy EPS kolontsaina frantsay kosa dia tsy nafen'ny toerana ihany koa ireo mpifaninana nahazo ny salanisa 10 amin'ny 20. Araka izany dia nofenoina tamin'ireo taranja hafa araka ny filana sy nomena lara-pameana ireo taranja scientifique ireo toerana 770 ambiny ka izany no tsy niviza ny isa voatondro tamin'ny appel à candidature sy ny isa ao anatin'ny lisitra nivoaka hoy ny fanazavana nomeny ny tompony andraikitra. Mbola hiatrika fiofanana mandritra ny 3 volana eny anivon'ny fitoeram-panofanana ara-pedagojika ireo mpampianatra vaovao mialohan'ny andraisany ny toeram-piasany. Mbola hijanona amin'izay resaka fampianarana izay hatrany isika Toby Rakotoarimanana mpianatra avy eo amin'ny Alliance Française Antananarivo no nandropaka ny laharana voalohany tamin'ny andihany voalohany amin'ny faninanana défi inter alliance izay nokarakarain'ny Fondation des Alliances Françaises, l'Alliance Française de Normandie sy ny TV5 Monde. Mahakasika ny kolontsaina frantsay no ny faninanana ny Alliance Française 12 eto Madagasikara no nandray anjara ary Madagasikara iry ny firenena aty amin'ny faritsy Afrika sy ny ranomasimbe Indiana nanana kandida ny finandrana tamin'ny firenena 30 hafa 500 teo ny mpandray anjara ka i Madagasikara no nandropaka ny laharana voalohany anaraka fiofanana arateny mandritra ny 12 andro any amin'ny Alliance Française de Rouen i Toby Rakotoarimanana. Ivadika amin'ny lafin'ny politika isika mifandray amin'ny resaka fampianarana ihany tsy azo ekena ny fanambana ny fananana iombonana io no nambaran'ny député ny boriboritany faharoa Lanto Rakotomanga manoloana ny zava-nitranga omaly teny amin'ny toeram-ponenan'ny mpianatra ateny Ankatso. Nambarany ity solombavambaoka ity ihany koa fa efa maro ny ezaka tanterahan'ny fanjakana entina hanatsarana ny fampianarana eny anivon'ny université. Fanadihadiana. Gataka zany ny mpianatra satria tsy ampy ny rano eny Ankatso ary mangataka zareo zany mba ho vatsiana rano ao anatin'izay. Efa nisy ny fifampiresahana ary efa natao ny famatsiana an'ireo rano ireo. Tampotampoka teo nefany dia nahitana andiana mpianatra hafa indray izay tena tonga dia hita hoe anakorotana, zany hoe misy ambadika zany hita tazana zany ao anatin'izay zavatray ary rahantsika mahafantatra fa tsy any amin'ilay fitakiana rano intsony ny anjareo fa any amin'ny fanakorontanana satria rano ny tadiavin'ny zareo bonbonne anankidimy no efa mipetraka eny Ankatso ary miaraka amin'ny château d'eau anankiray io. Ny bonbonne dia ny jiramazany no mamatsy mitatitra rano ny camion citerne miditra ao kanefany dia sakanandry zareo ilay camion andeha hitatitra any ary sombandry zareo ilay fotodrafitrasa ohatran'ireny bonbonne reny ny tuyau sy ny karazany izay mampalahelo hoe ilay tena mpianatra mila an'ilay izy ve no jerevana ny tombotsoany sa ilay te anakorotana fotsiny ao anatin'izay. Ka ny tenako manokana zany dia manafatra ho an'ny mpianatra fa efa miasa ary tena mijerena manokana mihitsy ny avantage sy ny filan'ny mpianatra eny amin'ny université. Noho izany tena tsy ekena ny fanimbana ny fananam-panjakana, tsy ekena ny etraketraka, ny fandorana pneu, ny fanakanana ny camion izay mitarika mitondra rano eny amin'ny université. Ka eto dia tena miantso mihitsy ary manana profo aty amina misy profo fa miantso ny tompona andraikitra rehetrarehetra andray an-tanana ary anasazy anireny olona rehetrarehetra manimba fananam-panjakana ireny satria dia iarahantsika mahita fa voararany lalàna ary mahavoasazy izany manimba fananam-panjakana izany.
amin'ny lafin'ny politika isan'ireo distrika tena hiaran'ny kere amin'izao fotoana izao ibenenitra kanefa tsisy nitetikasa sy fanampiana entin'ny fitondram-panjakana ho an'ny mponina any an-toerana hoy ny solombavambahoaka voafidy tany oterina fanadihadiana miaraka amin'ny namana Tsirra Cotoarson sy Vola Ravoavy. Laza fa tsy afapo tamin'ny sionana gouvernementa député izay nitanterana ny herinandro lasa teo teny amin'ny CCI Ivato ny député any Benenitra nosoroitany ity parlementaire ity fa isan'ireo distrika hiaran'ny kere amin'izao fotoan'izao Benenitra kanefa tsisy nitetikasa sy fanampiana entin'ny fitondram-panjakana ho an'ny mponina any an-toerana. Andrasako amin'ny membre ny gouvernement hoe inona ny famonjena tokony atao amin'ny Benenitra amin'izany kere zany. Ary ny teneniko tao dia nisy pirofo mifangatahany be ny tanàna izay nomeko natolotra ny prime ministre. Nirareko moa dia hisy valiny tsy ho ela satria afaka tapabolana ty session ty dia ho rava. Inona ary ny hindesiko, inona no entiko agny amin'ny vahoaka satria aho mila vondrona tsy anaran'ny député ny andro amin'ny resaka sakafo zany. Nandrasako zany dia hoe hidina ny membre ny gouvernement hoe voarainay ty monsieur le député ny Benenitra irahantsika mahita fa zay miraha lahy député be Nasolo Betroka mazava ny tenin'ny député Betroka hoe ty aloha tsara le fotodrafitrasy tsara tena tsara ho anay Benenitra zany ararotiko eto misaotra ny fitondram-panjakana satria vitao ny hôpitaly Manarapenitra CSB2 fa ny mampalahelo anay aho zay todiako amin'ny ministre ny rano mangetaheta efa nona efa tsy sotro tsy misotro rano misy forage anankitelo atao eo atapitanana ny Benenitra ary nakatonao zay ny tsy mahafapo hoe nivaliny io zany tsy fantako hoe rovina ahafantarako hitanao tatitra agny amin'ny vahoaka misy forage anankitelo aho dia tazany-potsiny efa misy hotely volana zay ny nanaovana an'io zay zany ny zavatra mampalahelo ary tsy mahafapo anahy fa nytiako nitenen'ny membre ny gouvernement indrindra le ministère manandrify azy dia hoe hidina ny département ny ministère ny rano ohatra hoe amin'ny social-mbahoaka ny ministre ny pôna. Na dia anisan'ireo distrika manana renakibon'ny tany maro toy ny Emeraude vatosoa isan-karazany azy Benenitra dia raha tsy lalana ary sahirana ny mponina ao aminy. Distrika ny Benenitra dia misy commune anakenina fa ny commune anankitelo ny tena voamafy. Ataoko hoe 95% ny vahoaka ao zany dia tena kere satria tsisy ranon'orana mba ahafahany mamboly tsako zay nge fotoana fahafinana fitazana tsako finanana voamangy tsisy ka zay zany mahatonga anay satria io tapany atsimo tsisy reny rano na ny rano sotroiny aza amin'io tapany atsimo tena tsy misy ny ombonay zao maty zao vao nahazo antso ao teo mba mitay zaho zay ne mahagaga anay nalahelo aho nahita ny membre ny gouvernement misy miberonona anankiray marary ao Antsirabe tena mikoropaka mihitsy ny départementany élevage nihidina ny omby anankiray marary nefa ny ombonay agny marary mihitsy mihinan-kany maty ka tokony zany mba hitadiavana vahaolana maharitra io indrindrandrindra ty rano fisotro madio ty ny aminay ao dia rano mampalahelo ny mahita azy ka eto nareo mpanao gazety mampepita ny vaovao ary zao vaovao teneninay zao sanatria koa tsy hoe mitsikera fa zavatra iainanay ahitsiko le teny tsy mitsikeran'ny président zay Benenitra dia manatombony amin'izany fanamboarana fotodrafitrasa tsara le fotodrafitrasa ao fa tokony mba hojerena ny amin'ny lafiny social. Arak'izany dia miantso ny tokony hijerena ny olona ny rano sy ny sosialy ny mponina ao Benenitra faritra Atsimo andrefana ny député Randrianandraina Théophile. Fanapahan-kevitra atokan'ny mpitondra ny fanendrena ny mpikambana eo anivon'ny seni io no nambaran'ny filohan'ny tamami Samiaro Florio zay avy amin'ny fanoerana 4 ora taoriny ny fananganana ny Braony Voamera mahaleo tena misahana ny fifidianana. Vola Ravoavy sy Tsirra Cotoarson atrano mitatitra antsika anivao. Fanapahan-kevitra tokan'ny mpitondra ny fanendrena ny mpikambana eo anivon'ny seni io no nambaran'ny filohan'ny tamami Samiaro Florio zay avy amin'ny fanoerana 4 ora taoriny ny fananganana ny Braony Voamera mahaleo tena misahana ny fifidianana vaovao ary mitaky ny fampiarana ny lalam-panorenana ny tamami. Raha raisina zany ny zava-misy ankehitriny dia mbola décision unilatérale no
manendrany zany seny zany satria dia tsy ahitana taratra ao anatiny zany ny mpanohatra. De raha tsika malala fa misy ny lalana amin'ny mpanohatra zay ny aken'ny lalam-panorenana. Article 14 dernier alinéa milaza ny hoe misy tamin'ny fempanohatra sy ireo parti politique ny aken'ny lalam-panorenana no ahafahan'izy ireo mitena kahalalana no mamaritra azy. Article 16 alinéa paragraphe 10 de mametraka tsara hoe l'opposition a le droit de proposer la nomination de 3 membres au sein de la commission électorale nationale indépendante. Mazava ny zany fa manana solotena telo ny mpanohatra ao e. Ka raha hitondra makany hamaolana atsika irosy makany amin'ny apaisement politique fifidianana ekeny rehetra dia tsy maintsy mametraka an'izany solotena ny mpanohatra zany io nivo ny fahefana mpanara-maso ny fifidianana io. Tsy hitondra makany amin'ny fifidianana eken'ny rehetra ny seny misy ankehitriny izay tarihany Adam Andrianarse Doreta Farsena Oyatrany dia Samiar Florio ary Mila Ovainy. Aminay tamamisy ny tsy crédible. Tsy crédible satria raha forcetsika io roso makany amin'izany hoe hanatanteraka ny fifidianana amin'ny maha unilatéral azy. Mazava ny zany fa contesté ny mpanohatra ny fifidianana zay seo satria tsy tokony fifidianana andeha amina famarinana zany ny mpanohatra na ny mpanara-bavao. Miara mahitsy tsika fa hatramin'ny société civile aza fa menimenina amin'ny seny io. Hoe tsy mety io firafitry ny seny io. Mirovaina io. Ka ny anay tamamia mazava e. Itsika mpitondra fanjakana ve mitady famarina toerana eto amin'ity firenena manana ity. Ka inona ny tsy amahanana zany crise politique zany. Inona ny tsy rosoana amin'izany apaisement politique zany. Ny firosoana amin'ny apaisement politique dia mazava tsara fa miroso makana amin'ny famahana olana ara-politique mba ahenana ny hafanana politique mba tsy tonga ny fipoahana ara-sosialy. Ka raha ohatra tsika raha ny endriky ny seny amin'izao dia endrika décision unilatérale. Raha tsy ivina dia omaly noho ny fito izay birao vaovao mandrafitra ny seny fohy be ny mpikambana sivy ao anatiny ka voafidy hitarika izany Adam Andrianarse Doreta Farsena Filoha-lefitra Andonian'Andria Malazaray Hossein Abdallah ary Lazarabary Razafy Mamonjy mpampakateny voalohany Soava Andriamarotafika. Fiara-miasa amin'ny Sinina sy Madagasikara nampafantary ny masovoan'ny Sinina miasa sy monina eto Madagasikara nandritra ny hetsika salon des médias niarahany tamin'ny mpanao gazety teo an-toerana ireo fiara-miasa fanohanana entin'ny Repoblika etim-bahoakan'ny Sinina sy Madagasikara ary ny firenena Afrikana. Fanadihadiana. Isan'ny firenena miara-miasa ary manampy an'i Madagasikara eo amin'ny sehatra asa rehetra ny Repoblika etim-bahoakan'ny Sinina ary efa taonany maro no nisiany ny fiara-miasa. Nandritra ny fiatrehana ny ady atao amin'ny valanaretina Covid-19 dia tsy namela irery an'i Madagasikara izy ireo fa nisy hatrany ny fiara-miasa sy ny fanohanana ka ao anatin'izay ady atao amin'ny Covid-19 izay dia efa nanolotra vaksiny Sinopharm 7,9 sy fatra ho an'i Madagasikara ny firenena sinoa ka ny 7,9 sy fatra tamin'io tany amin'ny alalan'ilay sistema Covax. Mbola isy ihany koa vaksiny Sinopharm 7 sy fatra fanampiny. Sehatra nanohanan'ny firenena sinoa an'i Madagasikara ihany koa ny fiatrehana ny voka-dratsy ny fiovan'ny toetrandro ka nisy ny fanohanana ireo mponina any Atsimo-nosy izay tena ny atrekany izany. Tetikasa maro ihany koa no niarahan'ny Sinoa sy Madagasikara ny asa ary misafito ny tetikasa notantanan'ny ambasadiny Sinoa miasa eto Madagasikara dia ny fanamboarana ny lalana eny Mahitsy na ny Route des Œufs izay amin'ny farany volana Janoary taona 2024 no antenaina ho vita izany. Eo ihany koa ny fahatongavan'ireo Sinoa mpitsabo izay atoato ny fanaovan-tsony mikasika izany. Misy ihany koa ireo tetikasa lehibe amin'ny fanamboarana ny lalana ivady Boulevard de l'Europe, ny voie rapide mampitohy ny port Toamasina sy ny lalam-pirenena faharoa ary ny lalam-pirenena fahadimy izay hovitaina alohan'ny fanamariana ny fety-pirenena amin'ny volana Jona 2024 iny. Mizotra ihany koa ny fifanakalozana ara-baritra eo amin'ny Sinina sy Madagasikara. Raha tamin'ny farany volana Septambra farany teo dia nahitana fiakarana 2.300 ny volume d'échange commercial raha oharina tamin'ny Septambra 2020 izay nahatratra 3.700 tapitrisa $. Fantatra ireo nandritra ny salon des médias ny raha ny masovon'ny Sinina sy ireo mpanao gazety Tetsivato.
Voilà des idées cadeaux qui changent pour illuminer mon quotidien. Waouh! Plus que celui-ci et tout est au complet. Si seulement... Parce que donner est tout simplement le geste le plus honorable. Des cadeaux surprises vous attendent. Quoi de mieux que cette période où les remises explosent jusqu'à 30% chez Batimax. Alors, rendez-vous chez Batimax, Anjar et Tsaralalan. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ny tokonareo mpianatra monina eny amin'ny université noho ny olana mahakasika ny tsy fisian-drano niakatra fampanaovana izy evata nakakeriny zazaeny taona tetsy Karobato Tanjombato lehilahy roa 29 taona niady vehivavy samy maty avokoa tany Sambava ny farany herinandro teo. Ireo no isan'ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany nangon'ny namana Volasoa Ravelson. Nitokona omaly ireo mpianatra mony any amin'ny cité universitaire mitarain'izy ireo fa efa andro maromaro no mijaliana rano tsy misy ny rano eny amin'ny tranon'izy ireo. Dorokodiarana sakandalana no nataon'izy ireo teny amin'ny 3 chemin Ambonimpony ny antsony ireo tompon'andraikitra mba handray ny andraikiny sy amahany olan'izy ireo. Ito androany koa moa ny fitokonan'ireo mpianatra mony eny Ankatso 1 sy 2 sy ny cité Ambatomaro noho izay tsy fisian'ny rano izay atranjy. Niakatra fampanohavana izy efada nakakeriny zaza enitaona tetsy Ankarobato Tanjombato. Ny iray nahiditra vonjomaika eny Tsiafa, ny roa eny Antanimora ary ny iray hafa nahazo fahafahana vonjomaika. Momba misa 420 no azon'ireo miaramila avy ao amin'ny Olavy 400 A ny 4 Desambra 2024 tao reny fifandonana tamin'ireo dahalo tao amin'ny kominy Morafeno distrikt ny Morombe. Nagasitraka ny asan'ny miaramila ireo mponina misaotra ireo fokon'olona kosa ny mpitandro ny filaminana tamin'ny fanomezana ny vaovao ara-potoana. Omba misa 420 ny lasan-dahalo tao amin'ny fokontany Ampangabe ny aliny alahady 20 Novambra 2024 voalatsinaindy. Nidana ifoton'ireo zandary avy ao Ambosary rehefa naray antso ka niroso tamin'ny fikarohan'ireo olon-dratsy. Efa tany Betatao distrikt Ananjorobe voatratra ireo fitolahy izay nanao ny asan-dahalo ireo ary tafaverina tamin'ny tompony kosa ny omba misa 9 tamin'ireo 420 nangalarina. Nahatratrarana fitaovam-piadiana ihany koa tany amin'izy ireo sy nahitana bala fampiasa amin'ny basy mas 36. Lehilahy roa 79 taona niady vehivavy samy maty avokoa tany Sambava ny farany herinandro teo. Araka fampitam-baovao dia vehivavy iray ponina ao an-tany fotsy voalohany no nampirafy azy ireo. Nifankatratra tao an-tran'ny vehivavy io reto farany raikitra ny fifanjivona ka vaky ny ady nadritra izany no naray antsy ny anankiray sady nanindrona ny ambafon'ilay rafilanjy. Namaly koa ny ankilany ka nahavoto eo amin'ny lohan'ilay andaniny noho ny ratra mafy nazo azy ireo moa dia nentina aingana namonjy hopitaly izy ireo saingy tsy tana intsony ny aingy. Lafin'ny fahasalamana ny 710 isanjaton'ny malagasy no tsy misitraka rano fisotro madio ary ny 70 isanjaton'ny mponina no mbola mangery akalamanjana. Mbola lavitresaka araka izany ny asa miandry ny gouvernement tamin'ny fanatrarana ny tanjona ho an'ny fandrosoana lovainjafy ODD laharana fahaenina ny hanomezana rano fisotro madio sy fidiovana fanadihadiana. Mbola lavitresaka ny asa miandry ny gouvernement tamin'ny fanatrarana ny tanjona ho an'ny fampandrosoana lovainjafy ODD laharana fahaenina ny hanomezana rano fisotro madio sy fidiovana. Raha ny antotanisa misy mantsy dia 710 isanjato ny malagasy no misitraka rano fisotro madio ary 70 isanjato ny mponina no mbola mangery akalamanjana. Nojerena tao anatin'ity fihaonana androany izay niarahany teo anivon'ny ministeran'ny rano fidiovana sy fanadiovana niaraka tamin'ny mpiara-miombona antoka ity ny tombany ezaka vita ary ny ezaka ho tanterahana. Ampifaliana mihitsy ny tenenanay mpiara-miombona antoka amin'ny ministera fa teo anilany zareo foana izay naneo ny tena mahazava-dehibe ny fampiakarana an'io teti-bola 2024 io. Ary indrindrandrindra ny fijerena fa mamaivay be mihitsy zao io resaka tsy fampindrano io. Ny tsy maintsy resahana koa dia ny hoe ny olona marefo ary ao anatin'ny olona marefo ny vehivavy sy ny ankizy no tena maheno mangirifiry amin'ny tsy fampin'ny rano. Vao maika moa fa ilay andavanandrom-piainany tokantrano malagasy rehetra izay na ny miainga ao an-trano ary dia fa tsy maintsy mandamina ny fotoanany
ny teti-bolana ary ny fahasalamany noho ny tsy fampin'ny rano dia atao zao tombanezako zao a ahafahana mijery izay etsika tsy maintsy alefa mialoha mba ahafahana miresaka mba ahafahana mahita vahaolana mikasika an'io tsy fampin'ny-rano io tsy hisy magia ao fa ny tena ilaina hita amin'izao revue zao a dia ny fahazotoana sy ny fahafahan'ireo mpiara-miombonantoka sy ny ministera maneho fa vonona izy ireo a hitady vahaolana averiko ihany tsy misy magia io fa na nisa tokantrano ary dia mila koa manao vaindon-draharaha. Betsaka amin'ny tanan-dehibe eto Madagasikara no sahirana amin'ny fahazahoana rano ary tsy maintsy misy ny fanovana entina araka ny ambaran'ny minisitra Razafindrazaka Ladislas ary anisany ezaka ho tanterahana ny famporisihana misimisy kokoa ny fandraisana anjara ny sehatra tsy miankina. Ny fampidirana ny sehatra tsy miankina ao atao anatin'ny fandraisana an-tanana amin'izany investissement zany isan'ny orientation lehibe. Manao ny secteur public, manao ny ONG, manao ny partenaire fa manana adidy lehibe ao anatin'izany ny secteur privé ary anisan'ny trandraka an'izany zahay amin'izao fotoan'izao a secteur privé dia mbola hita hoe mbola ambany ny fandraisana an-tanana atao anatin'ny sehatra an-drano raha ampitahaitsika amin'ny sehatra ohatra hoe énergie ny producteur hitantsika rehetra io matetika fa secteur privé daholo dia hitsofoka amin'izay koa zany tsika atao anatin'ny sehatra an-drano zay aloha zany ataontsika hoe milafin'ny investissement zany dia amin'ny farana moa ty fivoriny ty dia hisy table ronde de bailleur table ronde io zany no ahafahana hoe présenter ny action prioritaire dia ny partenaire tsirairay zany a misaligny arakaraka ny domaine ananany avantage compétitif zany en terme d'expertise et ny allocation zay disponible moa zany. Hitohatra amin'ny rahampitso ny fionany eo amin'ny ministeran'ny rano fidiovana sy fanadiovana niaraka tamin'ny mpiara-miombonantoka izay hijerena ny asa ho tanterahana entina nomezana rano fisotro madio sy fidiovana ho an'ny mponina. Ho an'ny nosy-betsika amin'ity fanadihadiana manaraka ity raha tamin'ny 9 Novambra lasa teo ny fanamarina ny andro maneran-tany momba ny teram-pivoahana dia nofidiana kosa ny daty ny 4 Desambra ho an'ny faritry Diana ka tany amin'ny prefektura ny Nosy be no voafidy nampiatrahan'ny hetsika fankalazana izy toerana mahasarika mpizahatany maro. Fanadihadiana. Mbola ambany dia ambany tsy nahitany olona mampiasa toeram-pivoahana na gabone eto Madagasikara raha ny antotanisa farany dia manodidina ny 7.30 faingo aotra eniny isanjato izany 220 isanjato manerana ny faritry Diana ary 12 isanjato monja mampiasa izany any Nosy be. Raha araka ny programany fitondram-panjakana manana fetra zany atsika 2023 54% ny mponina ambanivohitra sy ambanivohitra dia mampiasa kabone manara-penitra. Dia manara-penitra moa zany tsara marina fa hoe tsy ahafahan'ny lalitra miditra sy tsy ahafahan'ny lalitra miboaka. Ary 90% dia afaka amin'ny fangirenan-kalamanjana sy mampiasa le DLM na hoe dispositif de lavage des mains avec du savon. Tokony anana fiovam-pietsika miala amin'ny fanaovana maloto an-kalamanjana sy amoron-dranomasina ary anaty alaonko ny mponina atao amin'ny faritry Diana fa indrindra ny ao Nosy be satria miteraka aretina maro ny fiparitahan'ny loto. Ho an'ny faritry Diana manokana dia Nosy be zegny no atao pilote hanatratra ny tanjona ho afaka amin'ny fangirana ankeka amin'ny taona 2023 hiala zegny atsika amin'ny fangirana ankeka hampiasa kabone magnentana koa izay ho amin'ny fanajana ny tontolo iainana. Tokony tsy saraka amin'ny fanangana trano ny fananganana kabone ka tokony apetraka ny fepetra amin'ny fanandrefy amin'izany ho an'ny commune sy ny fokontany hoy ny gouverneur efa nisy moa ny andraikitra izay noraisy ny commune. Fagnanaovana fagnariana maloto ty dia volan'ny commune madiodio ary tsy tanteraka koa io raha tsy atsika jiaby fokon'olo niaraka ny farimbo zegny natontosa ty fagnamboarana WC public ty efa tsy lamodeky ny fangiriana egny ankalamanjana amin'ny sisisy ranomasitsika natao ty trano ty mba atony iarahantsika jiaby koa fa te handeha boaka mandeha ato atsika.
Nosbe nataony fitondram-panjakana ho vily pilote amin'ny fanafoanana ny fanaovana maloto an-kalamanjana amin'ny taona 2024 ka maro ny dingana sy adidy ary andraikitra ny tsirairay mba hanatratrara ny izany tanjony izany. Ity tanàna ity izay nandray ny fankalazana ny andro maneran-tany momba ny toeram-pivoahana. Ny fahadiovana no fototry ny fahasalamana ary isan'ny sehatrasa iasan'ny UNICEF ny fampiarana izany indrindra ho an'ny anivon'ny sekoly mba hananana mpianatra tomaty sy mazoto dia antony indrindra nitondran'izy ireo fampifitaovana ireo sekoly ao amin'ny faritra Analanjorofo. Fanadadiana Jemimar Daniel sy Mami Rasamuel. Isan'ny antony mampanapaka ny ankizy tsy mianatra ao amin'ny drainina Analanjorofo matetika ny aretin-kibo vokatry ny loto sy ny fisotroana rano tsy azo antoka. Ny ena nefa izany amin'izao fotoana izao raha ny tatitra nataon'ireo mpanabe any toerana noho ny fahazoan'izy ireo fitaovam-pidiovana tamin'ny UNICEF izay ahitana DLM sy ireo maro hafa na fanasana tanana. Eo ihany koa ny fahazoana toeram-pidiovana sy toeram-pivoahana. Manampy ireo tovovavy rehefa tonga fandimbolana ihany koa ny fahazoana izao fotodrafitrasa izao. Ny tegna hita mivengana maloha ny excuse-njaza le hoe marary kibo ny egna satria efa tegna fitafiditra agnatin-jareo le fanasan-tagnana amin'ny rano sy savony. Isan-kerinandro talôlô take zegny raha tsy tonga le zaza dia marary kibo zay ny excuse avy any. Dia amin'izao zegny le raha efa ny egna. Ny amin'ny ankapobeny dia nahitanay tombontsoa marigny le resaka fampiasagna DLM. Avy tagna amin'ny Cisco indrindra nagnasanay hoe intany le zaza mbo halala madio amin'ny fadimbolagna nanjisam-bolagna. Le zaza viavy zegny le tegna resagna akeo. Dia hatramina vitanay an'le douche ato afara akato dia tegna hoe na nivoatra mihitsy zegny le tovovavy aketo aminay aketo. Talôlô zareo tamin'ny taogna lasagna mbola tsisy douche io maromaro aminjareo azony tsy mandeha mianatra izy koa font règle. Miezaka manatsara izay tontolon'ny fahadiovana izay ihany koa ireo sekoly. Sekoly sy ny amin'ny mpianatra dia ny fahasalamana. Ny asalama zaza tsy dia nisy ny aretin-kibo. Aretim-bôtroko izay tia mahazo ny ankizy satria ny rano avy any tokantrano any tsy azo antoka na aiza no nivozany azy na aiza fa aty izy magnovo voara-maso tsara. Voara-maso tsara satria rano vatarona zegny alainy. Mananjay koa izy fa zatra izy atombony anjareo koa zatra rehefa avy mivoaka amin'ny latrine manasa tagnana amin'ny rano madisy savony zareo. Ary tombony ho an'ny DLM sans contact le izy tsy mikasikasiky tagnana. Zava-dehibe hoy ny drainina Analanjorofo ny fahazoana fotodrafitrasa sy fitaovam-pidiovana tahaka izao. Nahazo fanorenana salle de classe vaovao zay le deux blocs de salle de classe manara-penitra. Nahazo ihany koa zay 12 salle de classe isaky ny renivohitry ny Cisco avy amin'ny fitondram-panjakana. Ny mpiara-mampinantoka ny UNICEF miezaka ihany koa manampy nakon'izay fanamboarana sy fanampiana amin'ny fampandrosoana fanabeazana zay. Mikasika manokana ny fidiovana sy ny toeram-pivoahana anatin'ny sekoly. Araka izany dia mbola olany fari-piadidim-pampianarana ao Analanjorofo ny fahateran'ireo fotodrafitrasa misy eo aminy sy ny tsy fampiny izany. Fari-piadidim-pampianarana misa 9 moa no mandrafitra ny drainina Analanjorofo. Manatateraka fidinana ifotony amin'ireo orinasa tsy manara-drafitra manomboka androany ireo mpisirika sy mpanara-maso ny asa eo anivon'ny ministeran'ny asa sy ny fampananana asa sy ny azam-panjakana ary ny lalàna sosialy. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotarso. Ny orinasa misehatra amin'ny fiandrasana call center ary ny varotra no tena ahitana betsaka amin'ny tsy fanarahana ny drafitra arak'asa. Ito taorian'ny fidinana ifotony amin'ireo orinasa tsy manara-drafitra nanomboka androany izay nataon'ireo mpitsirika sy mpanara-maso ny asa eo anivon'ny ministeran'ny asa sy ny fampananana asa, ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy. Rehefa tonga mitsidika any ireo inspection ireo ekipan'ny inspection du travail ireo dia amea ny toromarika rehetrarehetra izay mety ilain'ireo orinasa sy ireo mpiasa miasa ao aminy mba ahafahan'izy ireo hiditra ao anatin'izay sehatra manara-drafitra izay. Marihana fa omenay ray volana ireo orinasa anatanteraka ny paipaika rehetrarehetra tokony arahana zany mba ahafahany mampiditra an'ireo mpiasa any anatin'ilay sehatra manara-drafitra. Eo ohatra ny fampidirana any amin'ny CNAPS sy ny service médical du travail.
eo ihany koa ny fanomezana contrat de travail ho an'ny mpiasa ary ny fiche de paie izy ireo ihany koa. Faritra 5 dia vakina karatra loatra mangory faritra Tsinanana Anosy ary Analamanga no anaovany ity tetikasa izay raha miasa amin'ny birao iraisam-pirenena momba ny asa eto Madagasikara ity amin'ny alalan'ny tetikasa VZF. Ho an'ny faritra Analamanga manokana dia 200 ny orinasa anaovana fitsidihana tampoka ka izahana ovitaina ao anatin'ny andro vitsivitsy naparitaka manerana ireo distrika ny mpitsirika sy mpanara-maso ny asa. Tanjona ao anatin'ny hetsika ny ametrahana sy amerenana ireo orinasa ireo amin'ny sehatra ara-dalàna mba ahafahan'ireo mpiasa miaina ao anatin'ny asa mendrika. Omena feam-potoana iray volana ireo orinasa mba hanaovany ny fikarakarana rehetra eo amin'izay sehatra manara-drafitra izay. Vadika lafim-baovao sika eo anivon'ny CNAPS ho vitonjovana ireo mpikambana ao anivon'ny CNAPS raha tody tsy fahasalamana tampoka dia nahazo fiara-pitondra marary miisa 7 ny orinasa CNAPS amonjena izay mila izany maika. Fanadihadiana iarahantsika amin'ny namana Lova Ramanatso. Araka ny tarehimarika faraparany voarain'ny CNAPS dia manodidina ny 4 hatramin'ny 7 isan'andro eo ny loza miatra eny am-perinasa. Ao anatin'ny tolotra ara-tsosialy izay zany araka izany ary ho fisorohana ny loza eny anivon'ny orinasa dia nahazo fiara-pitatitra marary miisa 7 ny CNAPS hitomana maimaimpona ireo mpiasa hiaran'izay loza mitranga eo am-perinasa izay. Raisin'ny CNAPS tanana ihany koa ny fitsaboana azy ireo. Isan'ny tombotsoa sitrahan'ireo orinasa mpikambana ara-dalàna izany. Misy ny ambulance izany izay natokan'ny CNAPS ho an'ireo mpikambana izay na vita filazan-karama sy lalolatsakemboka ara-dalàna. Hitantsika sahady amin'izany fa efa tsy mitovy intsony zao ny manana CNAPS sy ny tsy manana CNAPS. Ny miditra anaty CNAPS nefa tsy mandolatsakemboka ara-dalàna na tsy mavita filazan-karama araka ny tokony ho izy. Dikan'izay zany misy ny tombony ho an'ny mpikambana CNAPS izay mahavita ara-dalàna n'izany filazan-karama sy fandoavana latsakemboka ara-dalàna izany. Etsy andanin'izany nilaza ny CNAPS fa misy ny fenitra takiana amin'ny orinasa momba ny fisorohana ny loza mety hitranga amin'ny alalan'ny fametrahana ny label santé et sécurité au travail na SST izay ny sokajiana 3. Fametrahana izay hoe fenitra sy fametrahana izay hoe rafitra hitantana ny fisorohana izay izay no anisany fepetra azahoana ilay antsointsika hoe label santé sécurité au travail na label SST. Dikan'izay zany manomboka ny volana Jolay 2024 izay orinasa tsy mametraka an'izay label SST izay eo anivon'ny orinasany ka sanatria misy ny filana ambulance lasa tsy maintsy mandoha vola izy fa tsy maimaimpona intsony. Marihana fa ny fanampiana vaty amin'ny CNAPS zany ametraka an'izany label SST zany dia tsy andoavam-bola fa anjaran'ny orinasa kosa ny mijery zany enti-manana izay ametrahana n'ilay fenitra sy ametrahana n'ilay rafitra mba hiasa. Ary rehefa mipetraka io label SST io tsy hoe mitohy ilay fahazahoana ambulance maimaimpona raha sanatrika misy loza fa mahazo ihany koa zany isika orinasa izay mahazo an'io label SST io akoatra ny certificat sy ny trophée dia misy ny fanampiana ara-bola ihany koa zany omenanareo orinasa mba ahafahanareo manampy ny fametrahana an'izay fenitra ho fisorohana ny loza eo amin'ny orinasa izay zany. Mahatratra 420 ireo orinasa misitraka ny label SST fehizoro satria nahavita ndingana voalohany amin'ny fenitra ny takiana. Fantatra nandritra ny fotoana fa misy 5 alina sy 5 hetsy ankehitriny ireo orinasa manerana Anosy mikambana ara-dalàna ao anivon'ny CNAPS. Mara-pananantsika ny vaovao lafin'ny ara-panatanjahantena Ramatoa Rahery Arjona Rezina Clarisse solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tany farafangana no lany ho filohan'ny Fédération Malagasy ny taranja handball totosa ny alahady maraina teo ny fifidianana izay filohan'ny Fédération hitantana ny taranja handball mandritra ny 4 taona indray. Fanadihadiana.
Sambany teo amin'ny tantaran'ny taranja handball no nisy vehivavy lano filohan'ny fédération Ramatoa Rairer John Regina Clarisse no hitantana ny fédération mandritra ny 4 taona. Ligiparitra 12 tamin'ireo 12 nandatsabato no nifidy azy ka natafapetraka azy eo amin'ny toeran'ny filoha. Tsy sintsony ligiparitra Oadino hoy izy lara-pahamehana ho an'ny filoha vaovao ny ametraka rafitra matanjaka eo anivon'ny fédération. Ampandrosoana aingana ny taranja handball. Ny asa tena maika tokony atao dia ny fijerena akaiky ny rafitra mifehy ny fédération malagasy ny handball zany izay efa namorina sahady ny ligiparitra teo ny andiniana faran'izay malaka izay izay takiny zao rafitra misy eto izao ny rafim-panjakana izay iarahana mijery amin'ny comité olympique sy ny ministère amin'ny fanatanjahantena izany. Zay zany ny tena maika ametrahana tsara ny rafitra sy ny lalàna ao anatiny mifehy ny fédération ny handball. Zay zany ny tena asa faran'izay maika indrindra ka tapaka teo zany efa hanao analyse na ijery sahady izany lalàna mifehy rehetrarehetra izany izahay aparitaka any amin'ny liga dia hamondrona izay hita fa tsara na izay hita fa tokony asiana fanitsiana hoentana eo anivon'ny fivoriam-be izany. Ary amin'ny lafin'ny teknika na sy ny 12 teo ny ligue nifidy eo ihany koa mariny mpianakavinanao ny vehivavy somary ohatrany mbola taraikiraiky amin'ny taranja handball misy politika manokana ve apetraka ho an'ny sikajy vehivavy? Ny vehivavy somary taraikiraiky amin'ny taranja handball nefa ny vehivavy ny nandeha nanao kanina tamin'ny taranja handball zay vao sambany na izany na tsy zany tena misy politika matipaika tsy ny an'ny vehivavy ihany fa ny an'ny lehilahy araka ny voalazako teo ato amin'ity taranja handball ity zany misy ny politika matipaika ny fametrahana ny mangarahara na eo anivon'ny fisafidianana ireny ho équipe nationale ireny tsy asiana mangarahara tsy asiana fitanilana mihitsy izy ireny. Misy ihany koa ny renforcement de capacité omena n'ireny arbitre ireny omena n'ireny coach rehetrarehetra any amin'ny ligiparitra rehetrarehetra ireny. Ny tanjona ny fédération zany dia ny ametrahana ihany koa ny ligue telo amby roapolo ao amin'ny faritra 13 atao anatin'ny nosy. Olona tsy vaovao eo anivon'ny tontolon'ny taranja handball Ramatoa Rairer John Regina Clarisse mpilalao fahiny tao amin'ny CFX fianaratsony tenany rehefa nitsahatra tsy nilalao intsony izy dia taorian'ny fianarany noratovony teto Madagasikara sy tany ivelany dia nitarika sy nanetsiketsika ny handball tany amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Taorian'izay dia nitarika ny komision handball vehivavy teo anivon'ny fédération indray izy. Ary manantsika tanteraka ny vaovao dia ny lafin'ny taranja ayat kickboxing totosany asabotsy teo tetsy amin'ny kianja amin'ny tafon'ny Mahamasina ny grand défi kickboxing izay nokarakarain'ny club ny Cobra saika niakatra ringy avokoa ireo sangany avy eto Analamanga. Isan'ny nanamarika ity hetsika ity ifandraisana anjaran'ireo mpanao atotondry sy mpanao boxe savaty. Fanadevina. Fombiazana tanteraka ny fananana grand défi taranja kickboxing izay nokarakaran'ny club Cobra tetsy amin'ny kianja amin'ny tafon'ny Mahamasina ny asabotsy tolakandro teo. Katrikady roapolo izay nisehon'ireo sangany teto Analamanga no natolotry ny mpikarakara tratra ny tanjona ho ny filohan'ny club Cobra kickboxing. Manahoana ny toeran'ny club ny Cobra kickboxing raha par rapport amin'ireo club sasany zany hoe eto Antananarivo? Toeran'ny club Cobra aloha teto efa mipetraka amin'izao satria efa manana an'ireo katrika efa fantalaza Ery Kasis izay efa nandalo tato Cobra. Tanjony Cobra moa zany dia ezaka hatrany mba hivoatra hitovindreo club rehetra ihany dia miezaka hatrany manao tsara sy miezaka mamoaka taninketra vaovao maro andindry sokony teo aloha. Nampiavaka ity hetsika grand défi ity izay nokarakarain'ny club Cobra ny fandraisana anjaran'ireo mpanao ady totondry.
isan'ny nanjara tamin'ity faninanany ity ihany koa ny mpiangaly boxa Francis Savaty. Dia misorana hatrany tompolasy tompivavy ny ara-dalana aminay tamin'ity hariva ity tao anatin'ny fampalalam-baovao sorana ihany koa ny namana rehetra teknisianina niarana tosa ny vaovao sy ireo mpanao gazety nanangona ny vaovao izay nozaraina tamintsika tamin'ity androany ity. Misaotra tompolahy magasitraka tompivavy manome fotoana ny tenako amin'ny manaraka velomana. Ho anao koa mandalo eto amintsika izao ny fiofanana tongava raha tia maty hanina afa mihitsy ny olona niofana. Ny ho aviko nanolotra anao teo ny vaovao.